miaraba atsika rehetra ndray tompoko lasy tompoko vavy amin'izao maraina zao atanatin'ity fandaratsika ity a faly tafaraka aminareo rehetra makasitraka trany amin'ny fanarahanareo tsy tapaka ny fandarana satria dia isan'ny manosika ny fahazotoana hanoy sy anatsara ny fandaratsika ny fahitana ny fahazotoanareo ihany koa manaraka an'izany fandarana satria raha miteny anefitreto moa zay zany ka tsisy miaino heripo verimaina satria sady lany fotoana lany mondro kely amin'ny fikaroana ny vaovao zay omenanareo ary ny fampitana azy tsy mora ny manao an'ireny zavatra ireny ary mila finiavana le izy mila fotoana mila fahazotoana ihany koa indrindra fa tsy vitan'olona anankiray le izy tsy maintsy misy technicien miara-miasa aminao nanao an'le reportage ny RN44 zao tsika dia tsy maintsy misy caméraman miaraka aminao eo dia tsy maintsy misy monteur ndray rehefa avy eo monter an'le izy zany ny fampiakarana azy any anatin'ny internet fotoana ny lany amin'io tena fotoana tsy vitana indray andro le izy fa enjehana na ho an'ny technicien zany na ho an'azy tady an'ilay hoe ahoana ny anaovana anazy inona ny hitondrana anazy aiza ny angle hitondrana anazy ahoana tena manokana fotoana fa hoe fitiavana ny piraitan-drazana mba tsy ho tompotrano miona amin'ny zavatra misy eto Madagasikara amin'ny zavatra misy rehetra zay no mamparisika anay amin'ny fanaovana azy ary eto dia misaotra anareo zay rehefa miona de miresaka de mba manome fakahirezana zava-dehibe reny aza mieritreritra nareo hoe tsy mipakaty aminay reny zavatra reny fa mipaka tanteraka tokoa na tsy de be resaka ary zay rehefa akahirezinareo na tsy de mavaly an'izany koa ndraindray nareo manoratra be da be tena mankahery misy manonona ina moa ty toko sy andininy amin'ny baiboly amin'ny fakahirezana zava-dehibe ho anay reny zavatra reny fa sao de mahita nareo hoe tsy voavaly le izy dia tsy makasitraka tena makasitraka mihitsy ary tena misaotra fa zay mbola mampijoro ohatran'izao zany manao an'le izy no ilay tosika avy any aminareo le fakahirezana avy any aminareo zay ny tena isorana be da be ao anatin'le izy ary tsika miezaka satria azadinoana fa ao anatin'ny rafim-piaramonina tsy ary tovy daholo akory ny ataotsika hoe fomba fandraisana ny zavatra zay ampitaina misy mandray an'izany amin'ny lafiny mahafinaritra misy kosa mandray azy ireny no toy ny fanenjehana dia ratsy koa ny fandraisany azy ary ny reverany zay aty aminao koa dia mafy satria raha misy ny mankasitraka de misy koa ny mankahala misy ny tsy tia vokatra zany de fa ny sorana n'Andriamanitra aloha hatreto dia nareo mpakasitraka ny betsaka kokoa noho ry zareo mankahala sy tsy mankasitraka an'izany tsy mifidy frais an'izany zavatra lazaiko zany fa na any amin'ny mpitantana ny fanjakana na any amin'ny zareo mitantana sy mitondra am'izao fotoana zao na aty amin'ny fanoerana na ihany koa ho an'ireo zay tsy ady tsy any anatin'ny rafi-panjakana no tsy aty amin'ny fanoerana dia samy manana n'le réaction avokoa fa ny réaction izay teneniko anareo teo hoe mankahala de iny aloha de saika avy any amin'ilay mpitondra fanjakana no mivoaka zay fankalana zay zay tsy fitiavana tsy fankasitrana le zavatra ataotsika zay ary zay ny ataoko hoe soany fa tsy dia maro izy ireny ary misy aza dia inina atao lay fankalana mba entina andemena ny sainy ny piraitan-drazana fa tsy makivy atsika zany koa manamafy ny fisaorana sy fankasitrahana anareo rehetra zany amin'izay fietsika aseho anareo zay fa tsapanay hoe miaraka aminay nareo ary manohana anay na tsy mivantana zany fa ankolaka dia zava-dehibe zany ny loha hevitritsika androany dia mikasika ny resaka teti-bolam-panjakana 1 ny zavatra nitranga omaly ary zay no hoentiko anareo teto satria raha ny marina dia tokony nisy fivoriana zahay tao voamierany fitantanam-bola teo anivon'ny anteny-meram-pirenena de za moa ny teny taminareo hoe fangatahana nampitondraina nyreo technicien afako maly de hoe rehefa mivorytsika amin'ny andro manaraka dia hoento ny ministry ny fitantanam-bola dia namaly ny ministry ny fitantanam-bola avy amin'ny alalan'ny DG Fago hoe tsy afaka izy fa manana fotoana any amin'ny prime ministre fa tsy vitan'izy nanana fotoana tany amin'ny prime ministre fa ireo IRD tao amin'ny anteny meram-pirenena tao anatin'ilay commission fitantanam-bola koa de nisy tomony araka aminy nakany amin'le prime ministre de lasa tany amin'ny prime ministre ny asa omaly fa tsy teo anivon'ny anteny meram-pirenena hoentiko anareo zay fanazavana zay hoe fa ahoana misy an'izany osikama rehefa miresaky tsika zavatra mahagagy zany amin'ny tsy fampiny le fepotona
andiniana nylay teti-bolam-panjakana dia ohatr'zany ny zavatra misy ataony ny antoko mitondra azavay koa zay rehefa aveo ny anankiray faharoa de ity araky ny teneniko anareo dia misy ny finiavana ataony mpitondra am'izao fotoana zao ary raha tena mahagagy zany ary zay le namatrako fantaniana hoe mahafaly ny mpitondra fanjakana am'izao fotoana zao ve raha ohatra ka misy fifidianana ka ny olona avy ao amin'ny antoko misy azy no alain'ny mpanohatra hanao déclaration hanoana ny aty amin'ny fanoerana faly ve le mpitondra fanjakana am'izao raha ohatra ka misy zany fa ohatra ny tena mahafaly ny mpitondra fanjakana am'izao fotoana mihitsy ny miezaka mandangolango ny avy aty amin'ny fanoerana mba hanoana any zareo ao anatin'ny fifidianan-jareo io satria manina tsy resiny lahatra nge le antoko hoe andray anjara am'le fifidianana de rehefa nandrefanapa-kevitra le antoko hoe zahay sady tsy handrotsaka no tsy ampividy de tsy tafavoaka izy tany am'le resaka hoe androtsaka satria tsy nandrotsaka mihitsy ny antoko de any am'le mifidy tsisy izy no manavitra zany n'lay imazy hoe hitanareo fa misy avy any am'le antoko ilany any ange mifidy am'le izy de manao ny fomba rehetra mihitsy atongavana am'zany ny aty am'lay antoko de arak'le teneniko anareo hoe na ny ray aman-dreny azy ange hoa tsy niteraka fanahy fa mitera-batana fa maika fa ao anatin'ny antoko misy foana ny olona zay azo lazaina hoe tsy masaka ara-potikevitra ao anatin'ny fijoroana amin'ny antoko misy azy ny olona narotsaky ny antoko ny indépendant zany tsy miditra am'zany zay maha indépendant anazy hoe tsy miankina amin'ny antoko izy safidin'izy tena nrery iny fa misy olona zay nirotsaka tamin'ny anarany antoko nefa dia tsy mahatazona an'izay ataotsika hoe fitsipika amin'ny feny antoko zay ary dia reny no lemeny lay ao anatin'ny fitondram-panjakana am'izao fotoana zao mba ho any aminy ary dia ireareany mihitsy zany mifahazaony an'lay aty am'le antoko mpanohitra handeha ho any aminy zany ho azavaiko anareo zay androany ary hitondrako pirofo mitoaka amin'ny tenda mihitsy hoe misy io zavatra ataony mpitondra io ary tsika moa dia miezaka manazava an'zany hoe endrika kolikoly ny zavatra ohatr' zany satria olona ndrotsaka amin'ny anarana antoko io fa tsy indépendant raha ny indépendant resenao lahatra fotikevitra zany fa raha ny antoko zay efa namoaka fanambarana mazava de tsy fotikevitra tsony zany fa fanambazana zany misy fanambazana nkolaka ao mahatonga zany zavatra zany ary manao déclaration le olona ao anatin'izy fa tsy hoe manaraka fotsiny na miaino manatrika zavatra anankiray hoe manao zavatra ianao de nanatrika izy zay zavatra hafa fa ao anatin'le fanatrika izy no manao déclaration fa hanoana an'lay antoko adversaire zany hoe nisafidy no mpanohitra ny tim nefa de manao déclaration hoe hanoana IRD dia amin'ny lafiny rehetra zany na inana ina resana dia misy fanambazana zany misy endrika kolikoly ao anatin'zany eto moa tsika mbola isaizira ny propolitika ny atokotiky Madagasikara satria le profo etiko aminareo de ao anatin'ny district misy ana mihitsy any Ambatondrazaka ary zay nananatsika profo an'le izy fa raha any amin'ny district hafa manko de itendray tsy any amin'ny district misy anao ndray io ko ahoana nitondranao profo am'zany nga fantatrao ny any nga misy olona anana fa ty eo amin'ny district misy ana mihitsy ty de misy profo alefa koa hoenonareo rehefa aveo misary io fa le feo moa zany ny afaka alefatsika dia ao anatin'zay no andraisatsika hoe zany ny fomba fanaovana politika eto Madagasikara de milaza zao ny mpitondra am'zany fa mahay politika izy dia manoana ny fitondrana zany ny olona manao an'zany ao anatin'lay ataotsika hoe district na faritra misy azy dia manaiky an'zany koa le mpitondra am'izao fotoana zao le atao hoe Andry Nirina Rajoelina hoe zany ny fomba fanaovan'ny mpiaradia aminao ny politika de mieritreritra ve ianao fa ho voafitaka am'zany ny mpiara-mombonatoko amitsika hoe any Madagasikara ny teny lay antoko mpanohitra hoe zay tsy mandray anjara dia lay mpitondra ndray no mandresy lahatra n'lay olon'lay antoko mpanohitra handray anjara ao anatin'le fifidianana de logika ve zany fanaovana politika zany normal ve zany fanaovana politika zany am'varotra ary misy ny atao hoe concurrence déloyale rehefa tsy manaraka n'lay fipetraky ny fitsipodalao amin'ny fifaninanana ara-barotra le izy dia lazaina fa tsy araky ny tokony izy ifaninanana io ity amin'ny politika zany ny atao hoe politika maloto fa ho azavaiko anareo zay rehefa aveo fa fampidirana fotsiny zay dia fampiarabakira aloha tsika
fampiarabakirytsika amty irany azo midoroboka ty no entiko fandretanana amitsika mba osolo mpifandraisan-tanana mialohany idiratsika am'zany loha hevitra zany. Omaly no tokony hisy ny asam-boamiera faharoa miarahana tamin'ny reo teknisiany eo anivon'ny ministera ny fitantanam-bola teo anivony anteny miara-pirenena. Ny asam-boamiera voalohany dia nataony ny alatsinainy zay efa niresako anareo omaly hoe ny zavatra zay nalamina tao anatin'izay dia nisy teboka efatra nambara tamin'ireo teknisiana teo anivon'ny ministera ny fitantanam-bola ary ny ray am'ireo dia nangataham-panazavana mikasika ny fampiasana n'le vola sy ny atotataratasy rehetra mifandraiky am'izany hoe oento reto atotataratasy reto iarahantsika midinika rapitso miantso nomaly alarby zany io a tolakandro. Isan'ny fangatahana napetraka tao anatin'izay ny hoe oento miaraka aminareo ny ministry ny toekarena sy ny fitantanam-bola ary ny teti-bola mba atonga atsika
tsy resaka ray reo aveo hoe ka tsy matapakahatra le olona niaranydinika taminareo fa rehefa tonga tena anivon'ny ministera le izy fampiresahana tamin'ny ministra de nahita ministra hoe sarotra ny manao an'izany ary tsy mety zany de ohatr'zao sotran'izao sotrary makatsy makary akory ny agagana fa ny tolakandro dia niantso ny DG Fagy niantso ny ray am'ireo mpikambana ao anatin'ny vomiera ny fitantanam-bola tsy ny folohan'ny vomiera nefa fantany folohan'ny vomiera hoe miala tsiny fa andriamatoa ministra dia tsy afaka fa manana fotoana amin'ny prime ministre izy amin'io rapitsoa amin'ny 3 ka noho izany de tsy afaka makany izy tsy nametraka olana ny tao anivon'ny vomiera ny fitantanam-bola na somary dikevitra le izy fa tsy nametraka olana mihitsy ary zay ny teneko anareo teo maly aminay tsy olana io fa na iza olona alefany eo aminay dia solitenany ministra iny ary zahay tsy mitady ny rano ritra fa ny amalina ho azo zay zavatra nazavaiko anareo zay omaly ary zay mihitsy ny tady esprit nentinay tao anivon'ny vomiera ny fitantanam-bola zany hoe zalahy tsika tsy hila rano ritsy fa gn'amaly ho azo lafa tsika gn'amaly fa izay ndra tsy ritsy rano tsy problème zao niarana agneky an'izay aby le zahay aby tao ndra nisy débat tao zany hoe ty tsy mety manino moa zao tsika zany tsy aveto le ministra mifampiresaka amitsika tsika io tsy raha système parlementaire fa député maro zany le débat nandeha teo hoe tsy mifanaja oy rita karakatsaky maro fa rehefa nalamina le izy zany de zay nandaminana azy hoe tsy mitady rano ritra tsika fa mitady ny malina ho azo point nanaiky rehetrarehetra ary sisy problème rapito zany miaraka amin'ny technicien reo tsika tonga avaby tsika fa hivory mikasika an'io tsy eriky tegna maraina iny satria maly maraina nisy fivoriana azy mibesiny maro atriana nandiniana n'le resaka hoe fiampangana an'reo voaroiroy an'le raharaha zay akarina eny anivon'ny fitsarana avo ny asiziza de tonga namonjy an'io solombaboaka eo anao zany mafatara tampoka hoe miova ane le programme rariva fa manao akory tsy letaka ndraiky programme iny fa IRD zao hoe horambesin'ny PM amin'ny 3 dia agnatin'izay koa ny IRD agnatin'ny commission handeha amin'ny PM eny amin'ny 3 kanao zay tsika ne amin'ny 3 zao misy travaux de commission ka manao akory zany hatao amaray 10 heures iny fa tsy androany mahatseriky ino le raha mahatseriky azavako io anteny miara-pirenena io dia tsy antoko anankiray ny ao anatiny fa misy IRD eo d'accord misy indépendant tsy anatiny ninona mihitsy tsy anatina vondrona ao misy GPR ao ary misy team ao zay zany ao anatiny io de ohatry zay koa le ao am'le vomiera fitantanam-bola misy IRD ao misy GPR ao misy tsy miankina amina vondrona ao ary misy team ao de le IRD zany no any amin'ny prime ministre de le asa mbo mierana teny miara-pirenena no mitsady hainao raha manaka an'izao zany amitsika le atao hoe fanjakana tsara tatana asa fantatry le président de république ave zany fomba fiasa zany sa tsy fantany fa raha tsy fantany de ataoko ndrany allo monsieur le président mahatseriky fa amin'ny anteny miara-pirenena bevata be tiato rehefa mivory any amin'ny primature ny IRD de mijanona ny asam-bomiera nefa anatin'ny vomiera io tsy IRD rery ny ao anatiny tsy fantatry hoe tsapanao ve zany monsieur le président hoe araky ny tokony ho izy sa zay mihitsy zany le fanjakana hoentinareo hoe rehefa tsy nareo de tsy misy tena mahagaga tena nametra-pantany mihitsy andao hoe isaina le IRD ao anatin'le commission ary hoe firy le IRD ao anatin'ny commission io hoe izy rehetra ve IRD daholo fa rona 3 fotsiny sisany tsy IRD ko inona moa zany ny fivoriana ataona olona 3 ao anatin'le vomiera
5 na 4 nisanay ao anatin'ny voamiera ny fitantanam-bola raha isaina io raha isaina ao a dia mifanantsahana nisan'ny RD sy ny tsy RD ao anatiny de maninona no mikatso le fivorian'ilay voamiera rehefa ny RD ny atsony prime ministre marina fa ny folohan'ny voamiera IRD ny solombavam-boaka ny manjakandrina andre miasa sododa ny papakateny IRD ny solombavam-bahoaka ny ampany tsara de marco fa misy mpikambana hafa ao izay tsy IRD ary tsy vitan'izay fa misy voamiera hafa koa manatrika n'ilay asam-boamiera amin'io a teti-bolam-panjakana io de ry zareo ao amin'ny évaluation ohatra ny honorable Joace Léonore no mitarika anazy misy mpikambana aminazy ny honorable Augustin solombavam-bahoaka Madagasikara viditany Marlambo reny zao anatin'ilay évaluation manatrika eo zareo ko maninona rehefa ny IRD reny zao a GPR ka rehefa ny IRD ve zany no mivory de tsy afaka manany nefa misy voamiera hafa koa ao akoatran'io tsy mandeha any primature fa tsy misy le fivoriana dia takandrakandrana fotsiny zany tolomonde tsara tena magaga mihitsy zany rehefa ny IRD zany manana problema de mikatso ny firenena ary amin'io ny tena zavatra tena grave de ity le ministre ny fitantanam-bola ke ka ny solombavam-bahoaka ny antso anazy makanesy anao ty amin'ny anteny mera-pirenena ato amin'ny asam-boamiera inona ny ataony lasa izy miantso vonjeo any am'le prime ministre de izy mandeha miantso vonjeo any am'le prime ministre de le solombavam-bahoaka tokony ho vonjeny aty amin'ny anteny mera-pirenena no sotomina makany am'le prime ministre lehibe ny gouvernementa zavatra tena magaga androm-panjakana samy manany azy eny reo e normal ho ara tsy hoainareo mampiasa le teny mera-pirenena normal be satria tsy omenareo mihitsy ny asiny le teny mera-pirenena tsy ajainareo le asiny le teny mera-pirenena asam-boamiera veranga ao anatina vanim-potoana efa hoe fanenjehana le teti-bolam-panjakana de atsahatrareo le asan'le voamiera fa sotominy le prime ministre lehibe ny gouvernementa mifampidinika aminy any amin'ny primature lay solombavam-bahoaka IRD fa naninona raha natao talohany nandefasana n'lay teti-bolam-panjakana teo anivony anteny mera-pirenena le fiaonana tany amin'ny primature teo amin'ny IRD sy ministry ny fitantanam-bola raha ohatra ka hoe miantso arbitre le ministry ny fitantanam-bola hoe mba tsarao kely ty lalona aty fa ohatra nefa misy kaparanjo de naninona raha natao aloha de am'izay rehefa tonga le fiam-potoana andiniana an'le izy efa fantatrareo zavatra fampiresahanareo tany a de zay ny adivan'le IRD ao anatin'lay voamiera zany rehefa tonga le asam-boamiera tsy hainareo a mampiasa an'io ateny mera-pirenena io tsy mahay mitondrinareo fa nomenanareo fotsiny le fanjakana fa tsy hainareo mampiasa anazy pampangolana azy sokatry nareo de ohatry zany ny fampiasanareo azy mampalahelo tena dommage hoe nahazo fanjakana fa tsy mahay mampiasa an'le izy rehefa tonga eo am-pelantanana Andriamanitra nanome fa balita mihitsy ny tsy ambinina zany ve fomba fampiasanareo le teny mera-pirenena amin'io tsy vitan'ny solombavam-bahoaka fotsiny no manatrika n'le fiainana any amin'ny prime ministre fa hatramin'ny lohany anteny mera-pirenena any ministry fitantanam-bola any filohany anteny mera-pirenena any ny filohan'ny voamiera fitantanam-bola any ny IRD any rangaty sinona tsy moa zany ny asin'le atao hoe ateny mera-pirenena hoentinareo amin'ny sangany mihitsy mampalahelo akazy zany tsy azo natao tany aloha e de nyresaka ny lamimatanynareo aloha tsy evo nalefa hoe iny am'izay le teti-bolam-panjakana teti-bolam-panjakana efa taraiky 30 volana oktobra ny soratanareo sezinina an'io a teti-bolam-panjakana io fa io tsy hitanay teny am-pelantananay raha sy taty amin'ny tapaky ny volana novambra efa very tapa-bolana zany a amin'ny fahatarany le teti-bolam-panjakana tonga indray le izy zoma indray le ministry ny fitantanam-bola va hoe anazavany le izy zoma lasa teo a de vita indray iny zoma arivo ny samy ao anatin'ny voamiera aloha no mivory de reo tsara le fantaninan'le fotoana sabotsy lahady tsisy nininona natao hoe latsinahy indray anaovana ny asam-boamiera teo vao nametraka le voamiera zany hoe retireto zavatra takinay aminareo satria tsy hitanay reto aizy reto document reto tsy tonga aty am'reto document alefanareo reto a de mangataka any aminareo zay de rapitso arivotsika mivory
tonga le rapitsariva tokony ivorina sotomina makany amin'ny primature indray le solombavam-bahoaka zavatra tokony efa iroso amin'ny asa sy tsy mahana fa-tsy 4 andro sy tapany zany zay sisa 28 ny lazaina fa hoe atao ny adoption io amin'ny zoma amin'ny séance plénière satria olany le fempotoana 30 andro meny lalam-pandrena na andinianain'le izy le izy efa taraiky lasa 4 andro sy tapany sisa ny andinianain'le izy le 4 andro sy tapany mbola laina koa le tapakandro 4 andro zany sisa ny andiniana teti-bola-panjakana ray manontolo fanjakana ohatry ny ahoana zany de mieritreritrynareo fa mijery vahoaka nareo fa amin'ny zavatra ohatrany zany tsy adikevitra ilay teti-bola-panjakana fa inona mampatahotra le ministra hiatrika le solombavam-bahoaka e fa maninona ianao tsy azo nametrahana fanontaniana atao anatin'le anao nanazavan'le izy misy zavatra tahoranao zany monsieur le ministre de mbola leonao mitondra lizy makany amin'ny primature indray atsony solombavam-bahoaka makany Tsimbazaza ianao de ozy ianao za tsy afaka fa atsony prime ministre manina raha tamin'ina tonga de nteny hoe zala le izy andaotsika iresaka any amin'ny prime ministre aloha de zay vo atao le firesana any aminareo de mba azo le solombavam-bahoaka izy fa tsy hoe tsy afaka fa manana fotoana any amin'ny prime ministre tampoko ny aveo makany amin'ny prime ministre daholo le solombavam-bahoaka miato le asam-boamierato anareo zany le izy ohatra ny hoe zavatra fanananareo ambatanareo le fanjakana nampindram vahoaka anareo raha nga le fanjakana fa tsy nomeny hoe ty fanananareo eto mody mialatsiny fa zay ny zavatra hitako hoe tsy mety amin'ny fitantanany tia IRD ty ny firenena ohatra ny hoe rehefa nomeny vahoaka anareo le fahefana de hoe fanananareo manokana io ka zay anaovanareo anazy rehefa te hivory nareo de mivory rehefa tsy te hivory nareo tsy mivory tena mampalahelo ary tena le fahefana-panatanteraka tsy manome asina mihitsy le atao hoe ateny miara-pirenena zany zavatra zany mila fantatry le vahoaka zany hoe zany ny fiasan'reo olona mitondra reo ry vahoaka malagasy am'izay sitrapony sy ny safidiny fotsiny ianaova ny zavatra rehetrarehetra zay ny zavatra misy ahoana mo ny andeha handrefesanao asana androm-panjakana anankiray fa izahay le solombavam-bahoaka rehetra ny araka teo ve zany vomanga daholy misy président natokany ao anatin'ny voameran'ny fitantanam-bola io président ny antoko honorable Voninahitra Jean Eugène na président ny RPSD zany mba sy hoajany le olona ranga misy président na commission ao hafa honorable Joasy Léonore niaraka nanapaka teo tsika hoe rapitso amin'ny roa sasany no miditra mitoy ny asam-boamiera tsy manantsika fa tsy 4 andro tapany samy nanaiky an'izany daholy de matoa tsika nidinika teo zany inona daholo ny teboka tonga de resantsika matonga atsika tsy nody satria tsika zany mba te hijery ahoana ny ampahaingana an'le asantsika inavy ny teboka tonga de jerentsika reto manomboka any amin'ny exposé de motif ny zavatra nydiny atsika tao anatin'ny voamiera tampotampokeo prime ministre ny miantso makany daholo le député RD miantona le asam-boamiera ato fa nanina le technicianna raha nalefanareo tao niarana anaiky tsika efa hoe na technicianna ny tonga eo na ministre ny tonga eo de raisitsika daholy kinary ny olana raha nakany nandeha mivory zay nandeha mivory tany amin'ny prime ministre nakany niaraka ministre tany fa ny voamiera nasinareo olona hafa taty nitoy ny asam-boamiera nandinika n'lay teti-bola-panjakantsika fa tsy hoe rehefa ohatra ka atsony prime ministre ntsony mba mboka IRD de tsisy dika ntsony zany le voamiera ohatra ny hoe voamiera ny IRD io i voamiera fitantanam-bola ny anteny miara-pirenena io fa tsy voamiera ny anteny miara-pirenena malahelo le zavatra ianao zany tena gaga mihitsy hoe ahoana ary zany fisainany reto olona mitondry reto zany hoe any zareo ve zany le voamiera any zareo le teny miara-pirenena ka zay tiany zareo hitondrana anazy ty zareo entina makany amin'ny filohan'ny republika solombavam-bahoaka de lasa daholo mirodorody makany atsony filohan'ny republika solombavam-bahoaka iny le tenako ny hoe tsy fanao zany fararany lalam-pandrenana miaraka amin'ny filohan'ny teny miara-pirenena any amin'ny lapany avolo voaka tele hoe io avy eo am'izay vao amboarina le langazy hoe anka tsy zany iny fa zao iny fa itsy iny fa mazava ny lalam-pandrenana ny filohan'ny republika tsy miona amin'ny teny miara-pirenena raha tsy amin'ny alalana taratasy fa ny RD manao an'izany de iny koa mandeha le asam-boamiera ty resaka teti-bola-panjakana any nefa le resahana any amin'ny prime ministre any amin'ny primature lay anteny miara-pirenena miaraka amin'ny filohany anteny miara-pirenena mialatsiny fa ajaiko zany filohan'ny anteny miara-pirenena zany tena loloaviko tapony loha mihitsy amin'ny mafilohanay ao anatiny ny androm-panjakana anazy
fa lay fahefanapana tanteraka tsy manaja n'zany fisarahany fahefana zany a zay no meko tsiny tsy ajainareo le olona tsy ajainareo le filohan'ny teny mera-pirenena ajao amin'ny asany ranga izy a fa tsy atsonareo any amin'ny primature any andrim-panjakana anankiray io de aleo isaraka mihitsy aty aminay le asa mbo mierany mandeha satria asa any fahefanam-panatanteraka ka hoe nandehanakana natevina raha zay izy de fa mifamadika mihitsy le zavatra misy efa ny asany gouvernemanta namoaka an'iny a volavolana lalàna mifehany teti-bolam-panjakana iny efa vita ny asanareo efa zahay zao no miasa mbola atsonareo makany aminareo ihany ray le sombamboaka fa manina raha jaina le sombamboaka amin'ny asany aty amin'ny rafitra ty raha misy zavatra tianareo tenena makanesinareo aty amin'ny ateny mera-pirenena fa tsy mipresidenty nay atsonareo makany aminareo any miaratsiny ary ny fahefanam-panatanteraka tsy zavatra ataonareo raha tsy manenjika an'io filohana teny mera-pirenena io mba marary anay eny io enjika ataonareo amin'ny filohan'ny anteny mera-pirenena io satria zahay nampanohitra aza de nifidy an'io averiko zany 9 tsisy banga mivatony ty mafidy an'io 9 tsisy banga 146/146 no nifidy an'io a teo nivony anteny mera-pirenena mba ajaoranga zany nombre navoa zany fa za tsy mino hoe io premier ministre lehibe ny gouvernement io a nahazo signature 146 nanendrena anazy io premier ministre raha manana zany taratasy zany anao monsieur le premier ministre mba avoa jerentsika fa za afaka miprouver aminao nefa fa 146/146 nombre de voix ny Ramatoa Kristina Razanamaso nahatonga anazy eo amin'io a toerana mahafilohany ny anteny mera-pirenena azy io mialatsiny a miakatra amin'ny feo satria ohatra ny efa tena trop le izy ajao le fisarahan'lay andrim-panjakana le fisarahan'lay fahefana eto amintsika ianareo ange zao no mitondra de ataovy modely ho an'ny taranaka faramandimbo hoe tamin'ny RD nitondra dia ohatra zao ny fanajanany zany fisarahan'ny fahefana zany fa aza mampianatra zavatra diso ho arahany manaraka satria lasa jurisprudence izy hoe tamin'ny andronareo nareo nanao an'izao de maninona rehefa zahay am'izay manao azy atyarina de hitsikeranareo am'zany fotoana zany satria lasa be loatra ny fanivana takina amin'ny olona mandimby anareo mitondra raha zao ny zavatra mandeha kabraraka ohatran'izao tena ho betsaka ny zavatra takina fanivana takina amin'ny olona hafa andimby anareo amin'ny fitondrana eo tsy ilaina banque mondiale akory zany tsy ilaina FMI zany fa fanivana azo atao amina resaka fietsika sy etika mampalahelo ny zava-misy ianareo ve mbola itoy moa rehefa aveo am'le resaka politika de mampianatra zavatra diso foana ny zavatra ataonareo atao amin'ny firenena nefinareo maharonisa impiry azay no ny teny tsy hainareo mampiasa ny teny mera-pirenena ty de tsy mba makalesona mihitsy ve nareo avy am'zany hoe efa tenenina pabe masina hoe tsy hainareo mampiasa an'le teny mera-pirenena de mbola manao foany nareo programa mipetraka ty amin'ny teny mera-pirenena zany ne programa iraisan'ny sombamboaka rehetra zany tety andro zany rehefa mametraka de inona ny ordre du jour de mipetraky hoe zao ny ordre du jour manovan'zany ane zahay ao anatin'ny anteny mera-pirenena manao tsangatanana tompoka aloha zava aminareo fa efanam-panatanteraka zany tsangatanana amin'ny anarany be sy ny maro zany vao mipetraka hoe zao ny lanitsika ve zany a ny lahadinika ok atangano ny tanana manangatanana lanina amina tsangatanana anke zany fa tsy mitoka de tonga ny filohan'ny anteny mera-pirenena de aka satria zany no Kristina Razanamaso zay panina ka dia zao any anaovako ny ordre du jour tsika ianareo commission finance mivorinareo am'izao ianareo any amin'ny aménagement mivorinareo am'izao travaux publics mivorinareo am'izao ianareo environnement mivorinareo ary ianareo tsy haiko inona tsy mivory mihitsy nareo ianareo défense tsy mivorinareo tsy zany io fa tsangatanana ny andaninan'io de mahagaga fa tena tonga de hovanareo mpanidinana fotsiny hoe vomanga daholo le député rehetrarehetrareo a fa mivory tsika noho zany de tonga de rava io fampanontany tena fotsiny le solombamboaka hafa hoe fa ahoana noatra an'izao fa nga de andralahy mihitsy le teny mera-pirenena fananany manokana de zay tiany anaovana anazy manina raha mba fampiarana aloha hoe andao jivory tsika commission finance zalahy aloha vetivety a de hoe
marina fa mivorytsika ny commission finance amy roa sasany a ny fiatsony prime ministre amy telo donc zany raha ohatra ka mba ny fanajana fotsiny le izy de hoe zao atsika commission finance andao mba ivory aloha tsika zany amle amy roa sasany le fotoana atsika de ahoana ny atao fa misy fiatsony ny anivo ny prime ministre lehibe ny gouvernement makasika an'ity inona ny atao mena tsofinareo rano ve zay de hoeny sa ahoana sa embotsika sa hotoizanareo ato le fivorina dia hitatsika eo hoe ampifamenona le izy rehefa aveo tsisy fa tonga de tsy raikitra fa tonga de rapitso amin'ny folo de nyteny honorable Nicolas hoe maninona ka ny atao raranjazy ohatran'izany le izy Nicolas Betroka marina ny anazy fa maninona ka ny atao raranjazy ohatran'izany le zavatra anao zany de mamoaka fotsiny hoe ianareo voaka malagasy de mampafantatra anareo sy ny azonay atao hoe zany ny fomba fitantanany retoloreto no lanomenareo fahefana de ohatry zany ny fitantanany an'le izy palahelo fahefana mpanatateraka io meko tsiny io ny antony zareo ny manao an'izany zavatra zany zareo ny tsy manaja an'izany fisarahan'ny fahefana zany tena grave le izy voamaly no nitondra teto hoe apetraka reo any an-tamosiny le solomamboaka foana ny image ratsy ary io nareo fahefana mpanatateraka manao an'io alefa ny an-tamosina solomamboaka foana ny image rehetrarehetra ty hoe zao magaga kanefa le olona teneninareo te olona ny fidininy vahoaka tsy nangatany tamin'ny tanendry io toeran'io fa nangatany tany am'le vahoaka tompony fahefana tsisy tompona fahefana mihoatra amin'ny vahoaka eto amin'ny firenena reo ny nangatahana ny toerany solomamboaka raiky amy 50 io hoe fidionareo fa hitondra ny teninareo hiady ho anareo ary anao tatitra ho anareo ny zavatra misy ao anaty fitantanana ny raha-panjakana fa androany ange olona tsy mifidy anao no miteny hoe tsy tokony manao taritrany ianao fa ary ianao ny tokony manao an'izany tsary te metraka fanontaniana mihitsy mikasika an'iny satria mbola resantsika foana iny satria zavatra tena marqué mihitsy le izy hoe ahoana moa zany ny atsonao anazy solombahamboaka ny Madagasikara voafidy tao am'le district ohatran'izao raha ohatra ka tsy mahazo mandeha manerana Madagasikara le olona hanao an'le tatitra hampafantatra an'le vahoaka mifidy hoe zao ny zavatra misy ao anatiny teny mera-pirenena any am'le district analany anao no manao tatitra fa tsy nisy nifidy anao any ka tsy tokony makany anao fa ary anao ny tokony manao tatitra de apiko le fanontaniako monsieur le ministre lefa koa any amin'ny secrétaire mpanjakana medidiny zandary rehefa manao tatitra zay eo am'le district anay ohatra za zany ohatra manao tatitra za ao amin'ny district an'Ambatondrazaka zay mifidy anahy de osavaina ve zany ny karapifidianan'ireo olona reo hoe taiza ianao tompoko no nifidy apetrako tsara le fanontaniana am'le logika le argument mahatonga anao metraka zay fanontaniana zany hoe monsieur taizaka ianao nifidy azafady mandroso ianao ramse azafady aiza ny karapifidiananao taizaka ianao no nifidy tany belo sirotsurobina no mifidy tsy tokony mihaino ty tatitra ty zany anao satria ianao tsy mifidy ana fa any amy député anareo any belo anao tokony mihaino ny tatitra satria tany anao no nifidy zay koa ve zany ny atao satria tsy afaka hofantarinao amin'ny endrin'le olona tonga eo hoe ireo olona mihaino tatitra ireo dia nifidy anao ty atao anaty ty district ty district ty avokoa fa mety olona sendra mandalo izy na nifindra toerana eo am'le toerana izy na sendra mahihana izy de tonga eo izy de mihaino an'le tatitra fa tsy afaka ataonao zao hoe ianao tsy nifidy teto tsy nifidy anaty ato ty district ty ianao noho izany andany anao nyle district nisy fidy ohatra ny Ambatondrazaka sy parafaravola zao fanakaiky ohatra hoe sendra mandalo Ambatondrazaka le olona avy any parafaravola zany ohatra hoe olona avy any Antanambe izy na avy any Anororo izy de tonga Ambatondrazaka de anao tatitra de olona kely de tonga izy mihaino an'iny de hosavainao zany karapifidiana ianao tsy tokony mihaino ty tatitra ty fa ny tatitra député Rabekijany any tokony hainonao na député Milina fa reo no nifidinao tany amy district na parafaravola fa za io le olona nifidy anaty ato amy district na Ambatondrazaka no miandro tatitra amiko fa ianao zany tsy olona nifidy anaty ato amy district tato noho zany andanany amy district anareo nareo mihaino tatitra atao an'izany koa ve zany le olona mihaino raha ohatra ka atao an'izay le olona manao tatitra de tokony atao an'izay koa le olona mihaino hoe silasilahana ohatry ny volo zany arakaraky ny toerana nifidianana hitanao am'zany le logika ny zavatra hoe logika ve zany
rehefa tena arahanao le argument manahirana tena manahirana le izy a hoe ohatr'izay ve zany ny tokony ho fipetraka ilay fiasantsika eto Madagasikara tsy zany zany mbola mitoy zany le zavatra teneniko hoe zay resako anareo zay hoe misy fotoana ty amin'ny anteny miaram-pirenena iasany le voamiera fa miova le zavatra ilay ministra tsy sa miatrika an'ilay solombavam-bahoaka fa mandeha makapitsara ary amin'ny fiadidina primature aloha voafampiresaka amin'ilay solombavam-bahoaka fa manina anao tonga de miatrika anay e de eno tsara hoe inony ty de azavao ty de azavao itsy miatrika anay le ministra tsy azo ametrahana fanontaniana de rehefa atsona rehefa aveo tsy tonga palahelo le zava-misy fa tsy tokony ho tompotrano miono a ianareo vahoaka malagasy zay nifidy fampahafantarana zany zavatra zany hoe zany ny zavatra mitranga zany ny fanamaivana ny fahefana mpanatateraka n'ilay fahefana mpanao lalàna zany zavatra zany azo namboarina tany aloha raha nahay ny asa izy eka nitenena hoe zakan'le ministra ve le asany amin'ny ministra fitantanam-bola anazy nga izy nitapohana anao teto-bolam-panjakana tsy nitapohana nge efa fatany vo miala ny LFR izy de tsy maintsy anao ny LFI miala ny LFI izy de anao LFR no zany tokony efa niomana izy tany aloha tany karaha misy zavatra ty ny fampiresana am'le solombavam-bahoaka na izy nanao programa mialoha ny fampiresaka tamin'ireo solombavam-bahoaka reo na hoentina any amin'ny primature zany ary tsy problème mialohany anaovany an'le fanolorana le teti-bola de any izy miresaka any rehefa ohatra ka tsy tiany makao hoe iresaka amin'ny rehetrarehetra na azony atao koa nampiantso hoe nangataka moa zany fa tsy mampiantso mangataka fihaonana amin'ny solombavam-bahoaka rehetra mialohany anaovana ny teti-bola azony natao nge zany e satria le fivoriana tsy hoe manomboka fara ny volana oktobra fa alohan'ny fiafarana ny volana oktobra de afaka nangataka izy hoe za aloha mba iresaka am'le solombavam-bahoaka rehetra na voamiera na le solombavam-bahoaka ifampiresana ahoana fa ohatrohatr' zao ny mety endrikendriky le teti-bolam-panjakana so de misy zavatra tokony efa ifampiresantsika mba hahatonga an'le izy a ho ohatrohatr' zao kokoa tsy adalany voamiera ny fitantanam-bola no nampiantso ny zem ho tonga tao amin'ny voamiera ny fitantanam-bola mba hahafahana mahazo hoe inona fa ianareo sehatra tsy miankana ianareo ny motera mampiodina ny fiarikarena eto so de misy zavatra tokony homenareo anay fa zahay no iady hevitra ny teti-bolam-panjakana rehefa tonga zany maninona lay tompona ndraiky teo anivon'ny ministera tsy mahavita zavatra ohatran' zany tenenina foana fa mena sy papa foana fa tsy fantatro anjara vahoaka mifido a no mitsara fa ny ahy eto de mbola veriko le teniko hoe zay no mahatonga ana miteny aminareo vahoaka hoe aza miazakazaka amin'ny resaka fanonganany zany nareo fa aleo hitanareo tsara hoe ohatra zao ny aratsy ny lay fahefana mitondra zay tsy mahafantatra ny asarobidiny zany atao hoe fahefana nampindraminareo anazy zany fa tsy hainy mampiasa azy tsy mahay mitondra reo teanao letrezana fotsiny teanao herim-pamoretana fotsiny tonga de hoe akazahay zao nyety de tonga de hoe andray ndraiky zay aminareo a zany mety aminy zany fanjakana polisy zay ny spesialité fa raha hoe fanjakana mba hanaraka hoe zao ny lalàna zao ny tena ataotsika hoe filozofia nyzany zavatra zany zao ny atao hoe fanjakana tsara tatana manofisa mandry mandria ozy le namako avy any tamatavy zay mandry mandria dikan'izay tsy ho isy zany palahelo hoe tena voninahitra tsobiky ny nomeny vahoaka anareo zay le izy voninahitra tsobiky ny nomeny vahoaka anareo hoe io ary fa ambara fa ianareo ny lany fa tsy hainareo no mitondra azy de fanindran-dalana tsara am'izay le zay hoe manaonao foana mihitsy le mpitondra ianareo ihany no nyteny fa hoe tsy ilaina le sena nanao ny fomba rehetra nareo andravana n'le sena
fa hoe mandany voly io makatsy io makario nefa zao nareo mandany vola be hapiditra ny olona ao ny zavatra tsikaritra loatra eto tsy le senany mandany vola finareo ny mandany vola be mihitsy hapiditra ny olonareo ao anatin'le sena handimby an'ireo lo olona misy am'izao fotoana zao reo inareo niezaka ty andravan'le izy ravany io efa magaga fa am'izao ndray ianareo ny miazakazaka ty ametraka an'le izy ary tsy vita nefa tsisy adversaire avinareo fa efa nareo ihany no mirotsaka ianareo ierdenge le mirotsaka e ny olona poro anareo daholo mirotsaka io aza miteny amiko androany eny mmma tsy IRD fa zay ma IRD anazy ny IRD de plateforme efa nareo maro anisany ao nareo saminareo ndray ny mifandona ao anganareo tsy afaka miresaka tsara fa ny zavatra ataonareo satria hitanareo hoe afa baraka manoloana n'lay PTF nareo fa manao fifidianana tsy maharesy lahatra ny olona rehetra tsy mahazo ny fandraisana anjaran'ny olona rehetra de mienatra de tsy mba mipitrapitra mampalahelo rehefa matsapa hoe misy zavatra tsy mety le atao fa mampiasa an'lay ataotsika hoe afetsena mampiasa politika maloto zany zavatra ataonareo satria nazava tsara ny fanazavana nisy fotoana nisy solotenana parlementaire niona tamina mpiaramombina antoko amitsika dia nanazavany hoe zahay nge tsy andray anjara am'le fifidianany de ozy le PTF hoe fa maninona reo tsy andray anjara am'y fifidianana tsy ohatrany hoe very any ve nareo am'zany tsy fandraisana anjara anatina fifidianana zany de nanazava le namana parlementaire hoe le tsy fandraisana anjara nge amin'ny endriny anakiroa ny anakiray zay tsy mandray anjara amin'ny fanolorana candidat fa ny faharoa satria mpifidy vaventy io dia tsy andray anjara koa zay zany amin'ny olona voafidy taty amin'ny antokonay am'lay fifidianana tonga saina be le mpiaramombina antoka hoe grave zany ozy raha zany tokoa le tsy fandraisanareo anjara de zay ka sady tsy mandrotsaka zay no tsy mandeha mifidy amin'ny fotoana fa 1 volana Desambra io de tsy gagitsika raha tonga saina be le PTF zany raha androany miazakazaka le mpitondra fanjakana zatra doublon hoe manao zavatra mikimaky foana inga izy io mipotra am'izay tsy hita mihitsy tsy mionona amy zavatra normal reo fa zatra manao mikimaky zatra manao doublon de inany atao iazaka zana amin'ny fomba rehetra mihitsy ataovy zay andanan'le mpifidy ny antoko-panohitra andeha hifidy na fomba hoana na fomba hoana menasena aloha reo olo reo de aveo ndray tsy vidy rehefa hita fa tsy resy lahatra tam'le menasy de mitady fomba hafa ndray vomaly zao ny antso anany tompona ndraikitra anakiray eo anivon'ny antoko tiako Madagasikara satria naninona izy mandataire any afatry bongilava io miantso izy azavady ozy izy honorable fa amy maseraseranao de apitaina foany ty zavatra ty aloha mba ho fantatry ny olona fa nisy zany inona ho aly zavatra nitranga miantso anao izy tompona ndraikitra anakiray politika avy eo anivon'ny MMM zay tsy tononoko ny anarany satria nitononoko le antoko fa ny anaran'le olona vehivavy fotsiny le olona de ina ho any antsony anao ny antso anazy izy de manona anarana mpanolo-tsaina anakiray lany tamin'ny antoko tiako Madagasikara de hoe monsieur Yann ve io de napetraka ozy hoe monsieur Yann conseiller ve nitadiavinao ie ka tsy izy fa za mandataire tamin'ny fifidianana tsy zany fa ahoana ozy izy le anakiray tsy zany manko izy fa satria zany izy mbola tsy nanomen'le couleur le bande zany hoe ohatr' zao position anay tsy zany manko izy izy fa isy ka propagande atao any dia miantso anazy zany zay ozy sy ny ekipany anatrika an'lay izy ao anatin'lay resaka fifidianana lo olona zany de zay ny antsonay anazy ozy izy ao anatin'le zavatra de niteny am'izay le bande mandataire mialatsiny madame fa fantatrao tsara ny position ny antoko-tiako Madagasikara fa nanao déclaration ny président national nyteny bro politika nyteny na pitainay amin'ny lafiny serasera maro samihafa
fa ny mpifidy vaventy tokotoko Madagasikara dia tsy mifidy amin'ny faraiky amby folo ny volana novambra tsy ny safidiny tsy ampifidiny tiako Madagasikara ary ny safidiny tsy mirotsaka ka raha zany zavatra teneninao zany de ngamba tsy dia vokitika ao anatin'izany izahay aty anatin'ny tokotoko Madagasikara ay azafady ary elana tsiny be da be fa zay manko ny hoanina de satria diso numéro izy latsaka tany am'le mandatera de nampitain'le mandatera le izy bongolava io tsy romo mandidy nisy zany zavatra zany etiky tenena amitsika hoe le fahazarana am'le fanaovana mikimaky efa fantatrao zao fa tsy mampifidy lay antoko fantatrao fa ny antoko nanao déclaration mazava teo anivon'ny ministeran'ny atany hoe zahay de antoko mpanohitra de nantoko tiako Madagasikara efa nazavaka izy amin'ny fitsipy dalo zany raha ny avy ety amin'ny mpanohitra zany de ara-dalàna ny atao hoe fanoherana ny fitondram-panjakana ny fihetsiky ny mpanohitra zany de fihetsiky amin'ny feno fanoherana fa tsy fanakorotanana araky ny lazany sasany azy fa io moa zany rehefa be fanahiny ianao de lazainao fa manakorotana daony ny olona rehetra na de fa milaza ombieny retany rendandra ary ny antoko tiako Madagasikara fa antoko mpanohitra noho izany ny antoko mpanohitra tsisy lelaka fanjakana mihitsy fa manohitra ny fanjakana ka tsy hoe rehefa tsy misolelaka fanjakana izy de manakorotana zay ny fihetreretanareo an'izay langage zay fa manohitra izy satria efa nanambara ofisialy fa mpanohitra ny atokotiko Madagasikara noho izany le position le tokotiko Madagasikara zany efa mazava fa manohitra le fifidianana de ozy izy ny mipanatsatso ndray etsakilan'izay hoe satria tsy mandray anjara de manao zay tsisy ny fifidianana io hinary zany famakinan'le sary mivoaka zany nga rehefa tsy mandray anjara zany de manao zay tsisin'le fifidianana sa manakorotana le fifidianana mpanohitra eny le resahanao eto fa tsy hoe antoko ao anatin'ny mpitondra dia tsy mandray anjara le fifidianana de manao zay tsisiny fa antoko manohitra n'le mpitondra izy zany dikan'izay raha misy zavatra tsy toviny hevitra am'le mpitondra de milaza ny heviny izy hoe zahay tsy andray anjara amin'io fa tsy hoe rehefa tsy mandray anjara de dikan'izay de hoe manao zay tsisiny atosika makany am'lay tena hoe farak' zay ratsy any amin'ny extrême foana zany le izy mba entiny ilazana hoe manakorotanyireo satria anao tsy mahazaka demokrasia zay le demokrasia zay manana safidy ny olona tsy anaraka an'izay teneninao dia zay ny atao hoe fahalalahana amin'ny fanehoan-kevitra fahalalahana amin'ny fampisehoana ny hevitrao amin'ny tsangak'hevitrao ny fahalalanao de tapitra eo amin'ny fahalalan'ny afaka raha fa mitenina hoe io de ozy le olona tsy io nao zany hoe mihinambary tsika fa le olona te za tsy hinambary de tsy azonao tereny izy tsy maintsy mihinambary fa tsy hoe rehefa tsy mihinambary izy de ozy anao hoe anakorotana ny finananao sakafo amin'ny atoandro izy zany dikany na anao zay tsisiny vary masaka amin'ny atoandro izy rehefa miteny za tsy hinambary sa rehefa misy olona miteny hoe za tsy hinambary de ozy nareo hoe anao zay tsisiny vary amin'ny atoandro ray le zalahy ty na anakorotana fisakafoanana amin'ny atoandro indray le zalahy ty misafidy fotsiny za tsy hinambary de mety afaka mandehandeha izy am'le atoandro anao misakafo iny lasa izy manao zavatra hafa na lasa izy mihinana zavatra hafa fa tsy mihinambary izy tena magaka le izy hoe androany fa tsika de ohatry zany ny lesonao metsika ny taranaka faramandimby hoe rehefa tsy mandray anjara ny fifidianana ny olona de manao zay afoana an'le fifidianana mampalahelo zany fo fampianarana zany raha olona mampita fahalalana no ohatry zany ny fampitana anazy de zay inona zany le raisiny le taranaka faramandimby ina no raisiny normal ihany moa le iziko raha salahy maro lazay nareo fa navarina teo ampamarina miova ny tantara miova daholo ny fampianarana zavatra riam-bopotsy ariny nle fonina lazay nareo fa navarina teo ampamarina normal raha ho tsy araka le tantara le taranaka malagasy any ariny miova le tantara zay le tiatsika tenenao anatin'izy hoe efa feno loatra le fahazaranareo am'le resaka mikimaky dia na zavatra efa grands électeurs fitsipy daloha efa mazava zao hoe mpanohitra retsy de ny safidy izy hoe sady tsy mandatsaka zay ny tsy mampifidy tsy afaka manaja ny hevitry ny hafa mihitsy ve
ina kay tsy mampisy lalàna amin'ny fefanoherina eto Madagasikara ny mpanohitra ve inareo mpitondra tsy mampisy anazy ny mpitondra no tsy mampisy ny lalàna amin'ny fefanoherina eto Madagasikara satria maniny resaka décret d'application tsy mampiatra an'io ary lalàna izy nanao azy lalàna nataon'le mpitondra am'izao ihany nanao an'le lalàna amin'ny fefanoherina izy ihany androany izy tonga amin'ny fitondrana izy tsy mamoaka ny décret d'application an'io lalàna io hitanao normal zavatra ohatran' zany de normal nareo raha anao fomba mamoetra hoe tsy ampy anareo ny mpifidy eo aminareo nefa ianareo ny manao an'le fifidianana no lefa teny endany ataovy ny fifidiananareo de nareo saminareo mifampifidianao fa zahay tsy andray anjara raha azy nareo atao ngamba naka tim anankiray mihitsy ny mena anao raka anao mena fond de milatsa de mitenena hoe tim anao io milatsaka io de nataonareo fa tsy tratra moa le satria fely le fepitoana de tsy afaka anao zay mikimaky zay da izy ndray zao mikimaky enjena andao tadiavina dao le mpifidy vavety tiako Madagasikara asaina mifidy ary asaina manao déclaration mihitsy alefako le anankiray maire anay tao ambatona zaka any aminao misy proof aty amin'ny districtako aloha resahako ny district misy ana sao zay nareo hoe any amin'ny district tsy nalany anao ndray anao no miresaka fa nga misy olona fantatra ao any fa ty maire za nampandany an'io maire mihitsy tsy nisy RD nitsangana nanao propagande io fa za niaraka amin'ny équipe antiako Madagasikara nanao propagande an'izany mbola nanao conception hatramin'ny afisiny zany tatia Belair ny bureau politique nanome mandat zany bureau politique ny atokotiko Madagasikara fa tsy nisy RD nanome mandat zany lany ary olona io lany tamin'ny anarany atokotiko Madagasikara fa androany io mitsangana nasain'ny RD nanatrika ny fampelezakeviny amin'ny fifidianana loolona de manao déclaration fa ifidy zato sanjato IRD aloha tao am'le an'ny filo ajaina mamboaka zany zany le 19 mbala in'le IRD any aminay any am'le président mambahoaka hoe monsieur le président miasa zay ato vitanay mihitsy ny mampanao déclaration maire team hifidy zato isanjato politiquement incorrect zany zavatra zany tsy correct zany tsy hoe vitanao ny nampivondrona ny IRD rehetrarehetra ka tsy misy mifidy hafa fa tsy IRD tsika zany ake na ianao zany matahotra ny IRD sao de tsy fidy anao de makarafort avy any amin'ny team satria misy MMM mirotsaka ao mifaninana aminareo de matahotra nareo IRD makarafort aty amin'ny team tsy mahatoky tena nge zany zany dikan'zany tsy mahatoky tena de miantso team ary io efa fantatra mahafantatra tsara tsisy olona koa eto Madagasikara tsy malala hoe ny team dia tsy ampifidy satria na le team zay miteny areo de miteny hoe na de sakana na aza zahay fanapakevitry ny antoko iny ianao lany tamin'ny anaran'ny antoko ianao nge raha tsy lany tamin'ny anaran'ny antoko tsy misy fanapakevitra miatra any aminao fa ianao lany tamin'ny anaran'ny antoko tiako Madagasikara monsieur le maire zafady mialatsiny ho anareo be ny tanàna nanatrika ary nanoana an'le déclaration nataon'ny maire ny maire Mandroso omaly zany de mialatsiny aminareo fa lany tamin'ny antoko tiako Madagasikara nareo napiny président national ny antoko Marc Ravalomanana mitenenareo raha tsy nahazo afisy avy ety amin'ny foiben'ny antoko tiako Madagasikara zay imprimerie ny président Marc Ravalomanana manao an'izany ohatra anankiray fotsiny zany ny antoko ny manome mandat anareo fa raha tsy nisy mandat anareo tsy afaka ny latsaka tsy latsaka tamin'ny anaran'ny antoko nareo raha tsy nisy mandat ny antoko zany nanome mandat anareo hoe ianareo ny candidat ao anatin'io commune io ka androany nareo miteny sakanana nareo tsy niterenany nareo niditra tamin'ny antoko tiako Madagasikara sitraponareo nandeha tao hoe resy lahatra nareo hoe zay rotsaka amin'ny anarany antoko tiako Madagasikara ary raha tsy nirotsaka tamin'ny antoko tiako Madagasikara nareo tsy nifidy anareo reo pomba ny antoko tiako Madagasikara reo mety nana candidat hafa ny antoko tiako Madagasikara nareo mety lany tany amin'ny indépendant tsy problème anay zany fa le lany tamin'ny anarany antoko mety olona hafa raha ohatra ka tsy nareo ny teo fa nareo ny rotsaka tsy niterena fa nanaiky
niara-naka sary tamin'ny président Marc Ravalomanana. Nanao an'le kravaty menamena. Nanaovana ny afisinareo. Androany ve nareo? De mitsipa-do an'izany lakan'ny tany zany. Androany. Nonina nonina fifidianana loha olona. Ary tena tsy vitany tsipa-do fa manala baraka an'le antoko mihitsy. Zay zavatra fantatrareo fa toeriny sata amin'ny feany antoko sy ny fitsipika anatiny. Ary amin'ny adversaire zay hoe fanambarany antoko tiako Madagasikara hoe zahay de mpanohitra an'io fitondram-panjakana io zany hoe le IRD mihitsy zany toerin'le antoko fa ianareo mihitsy ny tena tonga de miteny ianareo le toerina mihitsy no toananay. Zany hoe ny antoko zany manohitra de ianareo manohana. Position fanohitra amin'ny position ny antoko mihitsy zany. Le image ny antoko mihitsy zany no dénigrenareo anatin'le izy. Tisanareo mety ve zany? Ianareo ben'ny tanàna zay manaraka an'izay déclaration ny maire ny maire Mandroso zay sy ny mpanohitra an-tanàna zay miaraka amin'izay mety ve zany? Mialatsiny aminareo mialatsiny fa mampikarakara sy tompona andraikitra ao anatin'ny bureau politique ana ary mandrindra ny district Ambatondrazaka de fa miteny eto monsieur le maire ny maire Mandroso tapitra manomboka eo ny fitenenanao amin'ny anaran'ny antoko tiako Madagasikara. Za aloha de fa miteny an'izay. Hoe manomboka eo ianao de aza manandrana tsony miteny amin'ny anaran'ny antoko tiako Madagasikara fa farany iny. Farany iny tapitra teo. Alahelo zany ny antsony ny mpikambana avy any maire Mandroso anazy zany maly fa ny kalmeko zao itsika demokraty. Tsika mazaka demokrasia. Za efa miteninareo fa mandrovitsy fanjakana io. Calme tsika. Fa misy ny atao hoe bureau politique manana proof tsika mazava iny déclaration iny tonga ny sary metsika amin'ny bureau politique arety de mangataka amin'ny bureau politique andray andraikitra farak zay aingana ivory aingana ary andray fanapakevitra farak zay aingana ary amoaka zay fanapakevitra zay apabe maso mikasika an'ireo olona izay nanao an'izay déclaration zay sy niaraka taminy. Flagrant satria tena ny image ny antoko mihitsy zay rarany ny sata amin'ny fe ny antoko sy ny fitsipika anatiny. Ny antoko tiako Madagasikara de manohitra ny IRD, manohitra ny fitondram-panjakana zany. Fa namoaka, tena namoaka, raha tsy namoaka an'ilay déclaration indray le antoko zany de hoe ka tsy fantatra nge position ny antoko par rapport amin'izay. Na efa nanontaniana position ny antoko de hoe mahazo misafidy malalaka arakaraka zay eritreretina. Fa ny antoko tena namoaka fanambarana official hoe itsika dia tsy mampifidy amin'ny fifidiana loholona io zany efa misy fanambarana zany. Ary ny maire atao anatin'ny district Ambatondrazaka za zao mihitsy naniraka ny flohany distime nandeha ny zara ny taratasy io ary misy accusé de réception nazahoana an'io fanambarana nataony ny antoko tiako Madagasikara io any amin'ireo olom-bo fidy tiako Madagasikara reo. De androany fenareo mitsangana mitsipaka an'izany rehetra zany efa soniavinareo misy le voaray ty fanambarana ty. Mialatsiny tena mialatsiny fa tsopotehana amina etaetana olombitsy kosa ny image ny antoko. Tsy maninona misy anareo zay tafika tsy misy anareo zay tafika ihany. Zay mbola volona ny amely maso ny antoko io. Ary zay ny tena antony ilana iny atao hoe redynamisation. Rozinareo hoe ianareo nampatanjaka ny antoko de tsy maninona fa hitady olona hafa zay eritreretina koa mety mbola afaka hampatanjaka ny antoko ihany koa. Fa tsy lany olo manga ny antoko. Misy olona foana ao vonina hiaraka atao anatin'ny antoko tiako Madagasikara ty. Fa za kosa eto aloha de mametraka amin'ny hoe aokatsika ifanaja zany amin'ny andraikitra zay apetraka ao anivon'ny antoko ty resantsika ty. Rehefa nandray fanapakevitra ny antoko de mialatsiny fa ianareo no fanapakevitra mifanohitra amin'ny fanapakevitra ny antoko aoka nareo tsy hiteny amin'ny anaran'ny antoko tsony manomboka androany.
ary iny déclaration iny a dia omenay a ny profube ny antokotiko Madagasikara ahafahana mandray fanapa-kevitra farak'izay aingana manoloana ny fietsika ohatran'izany. Alefako hoenonareo lay déclaration ny ben'ny tanàna ny Mery Mandroso. Izy moa miteny hoe zato isan-jato. Le fitenena zato isan-jato izahay ao, tsy haiko hoe zahay iza le teneniny zato isan-jato. Satria zadonina fa mbola misy maire lany tamin'ny anarana tokotiko Madagasikara tsy niaraka tamin'ny tao. Izany a efa tsy zato isan-jato aloha zay. Nisy conseiller lany a tamin'ny antokotiko Madagasikara tsy niaraka tamin'ny tao. Dikan'izay a tsy zato isan-jato. Aza mandainga ianao monsieur le maire. Fa tsy zato isan-jato zay. Ianareo zay nampanentenena zay zato isan-jato zay a mieritrereta koa nareo fa tsy marina le zato isan-jato. Areto dia manentana solombavam-boaka rehetra namana. Zay mpikambana d'office ao anatin'ny bureau politique mba samy andray andraikitra amin'ny distrika misy atsika tsirairay avy. Fa mandrovotsy ny mpitondra fanjakana miezaka ny amotika ny image ny antoko anjaratsika ny midefendre an'izany. Ka arahantsika aloha lay kabary nataony ny ben'ny tanàna ny Mery Mandroso a mba entiko ilazana aminareo hoe misy proof zany zavatra zany. Zany mikimaky ataony ny mpitondra fanjakana zany. Misy proof zany. Fa tsy hoe fitiavana ty iteny fotsiny nisy an'izao fa misy proof tsy azo lavina. Ity le déclaration nataony ny ben'ny tanàna ny Mery Mandroso a zay lany tamin'ny anarana tokotiko Madagasikara ao anatin'ny distrika ny Ambatondrazaka. Sakanana izahay a tonga zahay a avona ity iny izahay tompo iny izahay tompo fa volombelony mpiasa ny painy zato isan-jato zay io ka vary zatony a teny arivo a tokana aminazy marina de zao a amin'ny 1 Desambra hitanareo ny ataonay andatraka ny vatonareo zato isan-jato zay a marina de zao a amin'ny 1 Desambra hitanareo ny ataonay andatraka ny vatonareo zato isan-jato zay a. Na eny tsara nareo zay fa misy profo tsy azo lavina zany io. Mitohaka amin'ny tendany hoe misy ny olom-boafidy ato anatin'ny antokotiko Madagasikara. Maly moa ny teny an'izy hoe araka le tenin'ny gazety La Croix hoe afery manamaimbony atiny. De tena misy tokoa io a ato anatin'ny antoko. Ary zay le intenenako tao anatin'izy hoe na ao anatin'ny tokantrano ary angeo a ray aman-dreny sy zanaka zao a raha ohatra ka pasteur le rainy ka ny zanany lasa mifoka rongony manao an'ity asany devoly rehetrarehetra ity ary tratrany amin'ny fotoa mandratsy de oziny ny fomba fiteny malagasy zay feny fahendrena hoe tsy nisy olona niteraka fanahy fa nitera-batana no misy. Satria rehefa pasteur izy de ny zanany dia tonga lafatra ara-panahy ohatra azy koa. Ka tsy magagatsika zany satria zay ny antony na tonga ny antoko na ray fanapa-kevitra hoe manao ny redynamisation ny antokotiko Madagasikara tsika mialohan'ny sin'ny fifidianana mihitsy aza zany mba tsy teneny hoe noho ny fisin'ny fifidianana. Dommage moa nisy an'le confinement dia ny andro ny fahataperana iny tsika vao afaka nanomboka an'izy satria fantatra hoe misy ny zavatra mamparefo ny namana ao anatin'ny antoko dia tsy maintsy misy ny atao hoe fanomezana hery zany an'ilay antoko indray a fanomezana tosika an'ilay antoko mba hijoro tsisy abakabaka ny mpikambana ao anatiny, hijoro amin'ny fahamarinana ary hijoro amin'ny foto-kevitra sy ny safidy zay natao. Za raha raisiko amin'ny kahako manokana tsisy nanery any vadika timo fa sitrapoko no zany dia ajaiko zay safidiko zay ary tsy tia mitatena fa matoa zany ny safidy ny rotsaka anatina antoko zay vao tena hoe manana karatra dia safidiko iny de anjarako no mandray ny andraikitra amin'ny fanandrify amin'ny mahatimana. Ary zay ny natonga anay tao anatin'ny distrikana Ambatondrazaka nanao t-shirt raha hitanareo tsara angamba reny le hoe zatim tsy miainatra zay mitsangana amin'ny mahatimmanay ary le foto-kevitra tena timma no hijoronay a fa tsy le foto-kevitra sadasada ohatran'ireny reny tsy foto-kevitra tiako Madagasikara. Ary eto a dia manentana ny mpikambana rehetra
tsy okivy amin'ny zavatra ohatran'izany fa pisy zany araky ny teneniko anareo maly aneo a Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra fa tao anatin'ny mpianany 12 mbola nisy ray naninganange nisy Jodasy mpianatra Jesosy Kristy zao a maiky efa mpianatra président Marc Ravalomanana tsy azakaka am'izany nareo nendria 12 monja eritrereto hoe 12 fotsiny nen Jesosy Kristy mbola nibilany anankiray tsy voasakana dre lasa maiky aveo fa mera mihoatry ny 12 mpanolo-tsaina ny tanàna mihoatry ny 12 efa ara-tantara voasoratra tany amin'ny baiboly zany matoatsika mino an'Andriamanitra de makatoa ny baiboly ao anatin'ny filazantsara io fa miteny an'izany fa nisy ny namadika ny mpianatra Jesosy Kristy any amin'ny andro farany ozy dia hoe ratsy ny olombelona azakaka fa manakaiky ny farany rehefa mahita toritentsika ny ampiangonana de zany foana zavatra tenen'ny mpitandrina hoe azagaky tsika amin'ny zava-misy efa manakaiky ny farany io izy io vola izake zanak'Andriamanitra ary misy mamadika ko maiky efa zanak'olombelona nofo amandra tsy magaga tsika zany efa voasoratra ara-tantara ny fisian'ny Jodasy eo amin'ny fiainany ka tsy gaga am'izany tsika ary zay no ankerezana namana rehetra ny Mery Mandroso a ny eo amin'ny district ny Ambatondrazaka sy ny any am'izay faritra tratrany reny maheno koa fa taony Meranandromba Ambodava tsy fantatro miandro moa zany ny tena hoe inona position zareo reo official zany a le anankiroa le maire aloha zany efa fantako a fa ino nanao ny déclaration ino mitondra tena ino mazava iny tsy adikevitra iny fa miandro tsika ny position ny maire Ambodava fa miasa an'izay ny lehibe ny district androany ny lehibe ny distime azafady androany a latsina am'le faditsona teo ny lehibe ny distime miasa an'izay a manamarina zany position an'ny maire Ambodava sy ny maire Andromba fa raha ohatra mitovy amin'ny position an'ny maire Mery Mandroso ny position na le conseiller voakasiky zay koa dia zay moa zany tatitra atao eo nivon'ny bureau politique fa eto de mankahery ny bureau politique ary mankahery ny président Marc Ravalomanana sakivy am'izany no président fa matoa alaina ny olotsika de favori zay fotsiny courage anao fa matoa kitiana ny aty amitsika de fantatra hoe aty amitsika ny force zay fotsiny io fa raha tsy alehantsika monsieur le président tsy niazakazaka mamony tena am'izany ny RDA zay fotsiny zavatra petrako aminao zay monsieur le président fa matoa zareo androany manao tous les moyens akana ny team de satria team ny favori zay io tsy adikevitra zany ary zay de makahery atsika team fa manomboka masaky io mangy io reny ny indice reny ahitatsika hoe masaka le mangy mivavaka ty amin'ny fahavalo ve anao amiraly aleo aloha za ime mivavaka ty amin'ny fahavalo sisa tsy vitanao mandresy lahatra ny mpiaraka aminao ao fa ny avy eo aminao ao mivoaka raha natanjaky nareo tsy nisy MMM manrotsaky zany e fa matoa ny MMM manohitra anareo tsy favorinareo zany nareo mitondra zay fotsiny le izy nareo saminareo ndray mifanohitra avelany mpanohitra ny anjaanja teo tao elatsika ilany kely je rehefa tsika andreo hoe raha ahoana ny joeny etoko fa tonga de nandray gant de mibox popa aiza am'izay niantso vonjeo le mpitondra fanjakana tara miantso vonjeo any amin'ny team ataovy zay nangalan'ny team ahoana tsara misy président nefa hoe solution 13 fangatsy 13 ndray solution e to lasa makaty amin'ny 25 izany so de 10 chiffres nareo rekama jere tsara le taremarka monsieur le gouverneur 25 angely nalainao iny fa tsy 13 nefa hoe solution 13 tsy mahay mijery chiffre reto monsieur le président allo monsieur le président solondra la 25 angely solution fa tsy 13 maina anao amiraly aleo aloha za ime ozy ny professeur zafy zay le zavatra misy matoatsika atao ohatran'io favoritsika monsieur le président calme anao courage fo io mandeha io anao calme anao doanao marina ne za zavatra teneko za monsieur le président fa tena sahirakevitra reo mandrovo tsy hitateraka mihitsy ary io mehita profe io zany le mikimaky mazatra ny ralahy tena tsy voatazony mihitsy tsony le izy tsy mafetena tsony hoe efa zatra tanany efa zatra mitsotra monsieur le président tsy mety mifototra tsony ny atsika ny amafitsika rainy mandeha président folo manantona calme fotsiny ianao zay de apetrako ny azy zay
ary za eto a de mbola mankahery ny mpikambana timma rehetra fa iaditsika ampatanjaka ny timma ao anatin'ny district Ambatondrazaka manome toky anareo am'zany a satria za de nomenareo an'zay reziky anatsara ny atokotsika zay fa lozan'zay manoarina anazy ny azy mitondra ny taolambe tsy mitapaka ho itsika an'zay fa ny anjaratsika ny adiditsika dia ny manatsara ny antoko amin'ny ezaka rehetra zay ataotsika momba an'zany ary ny boropolitika moa dia manana didy a ao anatin' zany a fanarenana rehetrarehetra zany mety ny ka ny Ambatondrazaka no misy porofo tsy azo lavina ohatra an'iny fa misy koa ny mifaritra hafa antsika zao vao nahita an'le resaka astoria voaka farany teo samby manamarina ny azy ny tompona ndraikitra isan'ambaratongany a mikasika an'zay fa etitsika zany de mametraka foana mijorotsika amin'ny mahatimmatsika aza menatra mijoro amin'ny mahatimmanao ary ny fotikevitry ny timma de mazava tsika dia mpanohitra zay tsika tsy misy akoatran'zay mpanohitra tsika ary efa safiditsika iny a nandeha ny secrétaire général tsika tam'izany fotoan'zany nitondra ny taratasy teny ministère ny atany a nametraka ny mampanohitra tsika ara-dalàna amarantsika ny fotoana amin'ny zao maraina zao a dia manamafy aminareo fefa ao anatin'ny YouTube ny AZ radio a radio télévision ny fandarana manokana fanadidina ataotsika tao amin'ny lalam-pirenena fa 470 reportage ny RN 44 nanomboka teo Vodiala hatreo amin'ny PK 20 aty Marivoy zany zay lalana rehetrarehetra zay zany nanaovantsika fanadidina dia ao nareo mijery azy ohatrany ahoana ny zava-misy sy ny toetoetra ny zavatra ao anatin' zany a fanamboarana ny lalam-pirenena fa 470 zany na ny mbola tsy voakasika ihany koa anatin'ny lalam-pirenena fa 470 akoatr'izay resaka fitaterana ihany a dia tokony resaka mikasika ny kotisy a fa tsy ampy loatra le fotoanatsika iresana anazy a fa rapitso izy io ny resahako misy resaka mikasika ny kotisy zany ho resantsika eo amin'ny resaka fampiasana ny fitaterana amin'ny zotra nasionaly io zany na makany mifaritra samihafa isan'zay koa resantsika ao anatin'zay a ny resaka zotra mampitoena Antananarivo Antsirabe iresaka koa ny makany amin'ny RN 44 zany makany Ambatondrazaka dia iresaka mihitsy zany le ohatrany ahoana ny resaka fanomezan-dalana zany mikasika an'io fampiasana an'io ary zay ny mahatonga atsika resaka an'le kotisy ao anatin'lizy fa rapitso tena amresaka an'lizy lavabe aminareo a fa efa kelikely le fotoanatsika zany satria fa lavalava zay zavatra andresana zay dia aleo maka fotoana malalaka tsara tsika amresaka azy a mba tsy hoaingakaingana zany anaovako azy fa milamina tsara dia makasitraka atsika rehetra mpanaraka ny fandarana samby ho tain'Andriamanitra veloma tompoko